Oay tiako be ny paozy mamy, bonjour. Maka sary kay ndreo. Ieko, nareo ela be mihitsy tsy hita dia. Hum, za raha vao teo tsy nahita téléphone ko. Nareo ki mba miresaha amin'ilay mpankafy fa efa ela be nareo no tsy hita mpankafy. Le vidéo koa nareo mpanao clip sa paparazzi? Ah, eo kwa. Dia ahoana ki? Zany retsy. Zao no tsarako. Mahafinaritra be. Vaovao elaela. Anao vidéo? Ieko. Ah, za aloha dia tsy hiala eto fa tiako be ny paozinareo dia za haka sary foana. Dia aiza nareo mipetraka e? Ze petrapetrao e, petrapetrao e. Oh, ze mety amin-dry hoe aiza aiza ny tian-dry. Aiza no mety? Tsara ny sary fa za andeha mbola andeha hanao Mba maka sisiny eto zao mazava. Hein. Eo ary fanao vidéo ary. Eny kiko. Elaela Tsara. Iny le anina. Tsy maneno. Tsara ki ny poketranareo zany avy any andafy angamba itony ki. Dorentsa be. Eo ary fa resaka ary. Tsara zao to. Latsaka ki le anina fa mba laivo kely fa manjary tsy misarima ny princesse anay. Manja ve? Sao dia tokony akaikikaiky fa tsy tany mpankafy Black Nadia. Zao tsara ka. Ay. Eny ary. Coucou tsika rehetrarehetra. Elaela marina Black Nadia tsy nanao vidéo satria be dia be ny adidy aman-draikitra e, be dia be koa ny zavatra hita amin'ny fiainana vu les situations nandalo be dia be momba ny Black Nadia à gauche droite fa tsy dia nampanenina firy. Fa za mihitsy koa zany ho anahy manokana ataoko mahatsapa nareo fa tsy dia le mpanao vidéo tsy dia raha fa somary hafahafa kely zay aho indraindray fa malahelo anareo koa dia mba niteny poisson manao vidéo. Hita hoa ela be mihitsy. Dia manao coucou antsika rehetrarehetra zany, manao coucou antsika rehetrarehetra Black Nadia. Tsy matory akia za mbola miketriketrika miadana ao. Black Nadia moa zany mihina miadana fa tsy le miogaoga be. Fa le izy ndray nge be da be ny be da be ny inona ty izy teo? Be da be ny vokatra fa le fotoana amoahana anazy tsisy. Sady za koa Tsara kay ny téléphone anareo zany. Torrent. Torrent. Be da be ny be da be be da be ny vokatra fa le fotoana tsy de misy mahasalama Black Nadia. Moa za koa tsy de tia manao zavatra atsirambina. Tsy de tia manao zavatra atsirambina fa rehefa manao zavatra de de manao zavatra tsara. Sady amin'izao. Ary ndry tô lasa maintimainty ki efa une semaine zay tsy nahita ndry ohatrany. Oh, ouais, mahafinaritra be. Sady le teo iny le ngeza be dia lasa tsy fantatry ny olona. Nangeza anao na kely black black foana e. Zay. Fa misaotra sahady ho anareo le mankafy an'le ianamako avao. Izy iny zany be dia be ny zavatra nandalovako teo somary mahagagagaga ihany satria mafy dia mafy ny ady niatrehako teo. Tsy haiko hoe naninona loatra Black Nadia fa ho anahy manokana zany hoe fiainana daholo ireny e. Tsy vitan'ny fanenjehana ny fiainana fa miezaka fotsiny, zay fotsiny zava-dehibe. Miezaka, tsy mijerijery any any aoriana zany fa aloha foana. Toujours en avant hozy izy Balès zay. Dia Black Nadia koa zany ohatran'izay, na dia n'inona ny zavatra miseho teo, oh tsy natao nasakana, ny asa koa mandeha tsara, isaorana anareo mpankafy satria noho ny fitiavanareo anay dia mbola Black Nadia ihany ny Black Nadia. Amboarina tsy ramatoa. Dia tsy hitako firy re zay tenenina, tsy hitako firy zay tenenina fa nareo ao foana dia bon, za koa eo foana. Zay koa eto foana. Sambasamba nanao vidéo satria tena gaga hono nareo hoe aiza ihany ahako. Eto ihany Eo izy ka. ihany aho, eo ihany aho. Dia za koa moa zany teo tsy salama fa zao vao vao makamaka aina kely. Tena andeha hanao studio za io satria tena tsy zatra hoe hipetraka fotsiny ato an-trano. Andeha hanao studio aho hikarakara vokatra vaovao milay be ho anareo fa Tsy mampanantena hoe rahampitso dia afaka ampitso dia hoe hamoaka foana aho isan-kerinandro ah! Fa Black Nadia rehefa manao zavatra anankiray somary manao zavatra am-pandinihana fa tsy dia tia rotoroto izay loatra. Dia nefa indraindray koa nge nareo leo ihany koa nareo indraindray rehefa hoe ah le Nadia koa zany dia fa tsy midika akory hoe inona na inona fa avoaka amin'ny itiavanareo azy ilay izy fa tsy arobaroba fotsiny raha.